Besoin d'infos, un CIV Radio. Ny fotoanany vaovao maraina eto amin'ny radio an-tsiva tompoko lasy tompoko vavy ireto ny alohateny tovolahy valo ambin'ny folo taona avy nianatra no maty vokatry ny lozam-pifamoivozana teny amin'ny lalan'ny Tsarasaotra hivoaka eny amin'ny bany Ivato Malotolakandro. Motoro nifanenjika izy ireo ka ny iray no tafiditra tany ambany kamion, iray koa no maty ary folo naratra vokatry ny lozam-pifamoivozana tany Mandraka ho Malotolakandro ihany koa no nisehon'izany. Kamion nanana olana teknika no nifatratra tamin'ny fiara sprinter ka nampivadika io fiara fitateram-bahoaka io. Nahiditra amponja vonjimaika eny Tsiafa ireo miaramila miisa dimy ahiahiana nandray anjara tamin'ny fanafihana na fatesana ny ben'ny tanàna Andranomiely Ankazobe. Sevifokotany roa sy olontsotra iray kosa no ao amin'ny fonjan'Ankazobe ary olontsotra iray atao fanaraha-maso taorian'ny fiakarana fampanoavana omaly. Fa ny vaovao hafa kosa raha antsika dia tsy ny fifidianana solombavam-bahoaka sy kominaly ihany no tokony atao amin'n'ity taona ity fa ny fifidianana lehibe ny faritra ihany koa hoy ny antoko marina izy ireo izay anana kandida amin'ny fifidianana ben'ny tanàna amina distrika maro eto Madagasikara. Isan'ny arahantsika eto anatin'ny vaovao ihany koa ny mikasika ny toy ny fanaraha-maso ny vidimbary ny raharaha fanakanan-keriny namana Michel Ralbera. Ankoatran'izay lohateny vaovao izay Natalia Aingo Malala dia fantatra ihany koa fa nisy kidina mpinina nitranga indray atao Ankazobe tao a alina iray no fantatra fa maty, iray no voatifitra teo amin'ny lohany, mbola tsy fantatra hatramin'izao a. Vehivavy roa no nalaina ankeriny ary nisy ihany koa no naratra vokatra izay fakana ankery nitranga atao Ankazobe izay, ary dia efa misy ny fihetsehan'ny mpitandro ny filaminana amin'izao fotoana izao. Alarbi efatra amby roapolo janoary taona efatra amby roapolo sy roa arivo miarahaba izay tomboky lasy tomboky vavy arimanasanao anaraka ny vaovao eto amin'ny radio antsiva. Ny namana tozora Andriarimalala no etsy amin'ny lafiny ara-teknika, Michel Ralbera, Aingo Malala, Natalia no iaraka nolotra ny vaovao ho amin'n'ity maraina ity. Avy hatrany dia ny vaovao ny tsy fandriam-pahalemana no anokafantsika izany ny raharaha fankanan-keriny izay nitranga tany Ankazobe. Namana Michel Ralbera. Ya, hoentsika eo ihany moa ny vaovao makasika an'izay Aingo Malala Natalia, fa nisy fanafihan-dahalo nitranga indray zany sy fakanan-keriny nitranga tao anaty volo tao an-tanety be azafady talety be Androvakely izay no zavatra nitranga aloha tamin'n'ity androany ity, ary fantatra fa dia nisy ny maty a, nisy ihany koa ny voatifitra ary teny amin'ny lohany nisy ny fakanan-keriny. Rehefa avy eo moa satria mbola miantso maka ny vaovao tsika, fa hotoizantsika vetivety aloha akoatrany izay nitranga moa tao firarazany izay nakana ny mpitandrina avy amin'ny fiangonana FPVM nitakiana vola hatramina 5 tapitrisa ariary izay ambaran'ny dahalo amin'n'ity, fa androany no farany fitakiana izany vola izany. Ka dia mbola hoentsika eo moa ny vaovao fa manangona ny vaovao sika Aingo Malala Natalia. Avy hatrany aloha dia hiditra amin'ny vaovao amin'ny resaka lozam-pifamoivozana isika, mialohany izay momba ny tsy fandriam-pahalemana izay. Tovolahy vao valo ambin'ny folo taona monja nitondra moto no namony ainy nifandona tamin'ny fiarabe teny amin'ny lalan'ny Tsarasaotra hivoaka amin'ny bany Ivato Omaly Tolakandro. Tafiditra tany ambanin'ilay fiarabe mihitsy ilay skotera nentiny ity tovolahy ity. Fantatra fa avy nianatra tetsy amin'ny LTP Alarbi moa izy noho izay tratra ny lozam-pifamoivozana izay. Motoro nifanenjika izy ireo ka ny iray no tafiditra tany ambany kamion tamin'ny iray ora sy sasany tanoany no nitrangan'ny loza tamin'ny Omaly Tolakandro io. Arantsika toy izao ny fanazavan'ireo nanatry maso izay lozam-pifamoivozana Omaly izay. Avany lalana avany Tsarasaotra vavo zany de fanenjika le moto anakiroa de efa tety aloha tety de le ito kamion ito navanina de moramora de lelelare efa niteny hoe ka e kalikaly maloha fa misy tômôbily iny de mbola niritarita ihany le ray de vo
dofotra tamin'ny camion ity dia tafisitrika tao ambany tao dia maty dia tonga dia nifanenjika zareo dia mifampitampo an'ity camion ity dia rehefa mifaninanan'ny camion io izy dia tonga dia nanakiray tonga dia tafasitrika tao ambanin'ny tômôbila dia tonga dia matsy taolana hono ny anlamosiny sy ny antratrany izany ohatrany potipotika daholo fa kirarony ary miparitaka reny izy tonga dia maty siry plasy tia fa ny plasan'ny olona tia zany hoe ny lohany tena vody iny amitratrany iny ny tongony iny ka moto anakiroa nyfanenjika teo dia rehefa nyfanenjika zareo dia lasa taty aminay izy no fantratra dia rehefa nyfantatra taty aminay izy a dia zay aragaka hoe fa iny zany midoboka be zany satria za zany vao nahita an'le moto fanenjika avany dia niteny tamin'le sofera hoe mandehana moramora ho a fa sendra no accident amin'ity moto andralahy ty fa satria le moto ohatra manao zigzag hafahafa zany miakatra avany to ty zaosy zay zay ataon'ny société anay anyo nandeha mory zay raha nandeha mafy zay zay tsy tafajany fa nandeha mory zay iray ihany koa no fantatra fa maty vokatra izay loza mpifamovozana izay tany amin'ny lalam-pirenena faharoa tany Mandraka raha ny vaovao voaray atrandry fantatra fa misa folo no naratra mafy tamin'izay loza mpifamovozana izay olana ara-teknika tamina camion ny fanena tamin'ny sprinter avy any Moramanga ho aty Antananarivo no niteraka ny loza ny fatratra tamin'io sprinter io ilay fiarabe ka nivadika ilay sprinter avokany folo no naratra mafy izay saiky vo tamin'ny lohany avokoa ray mpianakaviana iray enina amby telopolo taona kosa no namony ainy rehefa tonga teny amin'ny tobim-pahasalamana toy izao ny fitandarany lehibe ny kompanian'ny zandary ao ambatolaona mikasika izay trangana loza mpifamovozana izay ny accident zany a androany a tamin'ny 15h40 teny amin'ny lalam-pirenena faharoa teo Mandraka teo Mandraka mihitsy nisy an'ilay izy teo Mandraka Mandraka ambany moa zany ny filazasy taxi de camion a tapaka rotule tao anaty virage zay zany no natonga ny accident tao anaty virage de fandona tamin'ny sprintera za Moramanga avy any Moramanga andeha tanàha ny olona naratra zany folo le sy grave amin'le sprintera daholo ray maty efa tonga tany amin'ny hôpitaly de maty tapaka rotule ao anaty virage le tirany maratra ny lohany lo daholo presque lo daholo loha nyakabezabeza lizy ta vadika izy apren'izay apren'ny accident de nirirana ny sofera ohatrany tsy de nanina daholo loha tsy ohatrany tsy de sy nanina daholo izy ro ny fepetra raisinay atreto aloha zany de mamita amin'ny procédure retraretra voaloha aloha fepetra nyraisina voalohany de rivakiation'olona mety nyfantatra ve ny salataonan'le olona nale maty hoe firy taona 36 ans ray mpianakaviana izy io ray mpianakaviana tamin'ny lohany ihany koa fa amin'ny akapobeny ve ny lalana iny hitsangana loza mpifamovozana matetika ohatran'izao sa raha tatoky rara fa tazinyzay ndre zao vanisy ny tao anatin'ny fiatikinay a lehibe ny brigade ny zandary ao ambatolona izay nitondra fanazavana momba izay loza mpifamovozana izay fa vaovao mifandraika amin'izay atrany saika ireo voan'ny ratra vokatry ny loza mpifamovozana avokoa no maro anisa raisina antanana itsy amin'ny hôpitaly Ashiera amin'izao araka nitatitry ny talen'ny hôpitaly misa 20 ireo marary mandalo amin'ny vonjitaitra isan'andro ny maro anisa amin'izy ireo dia vokatry ny ratra no ny loza mpifamovozana docter Rijaramarolandry atiaray talen'ny hôpitaly Ashiera no mitondra fanazavana amma toeravana fandidina ny Ashiera zay matsy ny tena hoe asan'ny Ashiera zany hoe mandidy amin'ny aretina zay mila fandidina nefa misy ihany koa ny toerana anankiray a toeram-pamelomana iny zay mikirakira ndreo tapaka lalandra sy ireo voapozina dia ireo zany no betsaka ato ireo karazana aretiny ireo ny olona misy ratra voandratrana fon'olona ohatra na tratran'ny lozam-piarakoa lozam-pifamovozana na ireo olona manana aretina zay mila fandidiana maika na akizy na olon-dehibe eo ihany koa ny resaka fitsaboana ny mamadana iny zany a misy koa atao amintsika ato amin'ny misy ny radioterapia misy ny curie terapia de misy ny fitsaboana parsumetherapia
Dotanzere la seka ni saka fana pusina na sini tustamia kataruta katsumatiarte na leol. Ni pece kason tikiamtienzo ni rat na luza pa pifamufuza na na ratam na ninjera tanetan saza na nuldepe diwankun ratam na naton nulla zani amni ati atmatintin kren. Dia ni acandan muzani amde saka medikala di reulla. Tatra fana pusina na mpoka na fana pusina famonotena sini fatapahana lalandra manja olona firisanandro raha ohatra tambatra dolo izay tsilatsaky ny 20% isanandro ny mandalo amin'ny service des urgences makasitraka an'izay fandraisana andraikitra izay moa sy ny hoe verina fa fitsaboana ireo marary satria maromaro zany nyvokatry ny loza mpifamovoizana tonga any amin'ny hôpitaly amin'izao fotoana izao ary mila fitandremana satria lasa ao anatina karazana alerta rouge ihany koa zany ity resaka fitondrana moto ity eto amintsika amin'izao fotoana izao vokatra izany loza mpifamovoizana izany fa manampitrotraka ny loza mpifamovoizana moa ny asandahalo izay azo lazaina fa faritra mena amin'ny fakanlankeriny sy famonoana olona ihany koa any etsy amin'ny distrika ny Ankazobe izay tsy lavitra loatra an'Antananarivo amin'izao fotoana izao satria dia fantatra ihany koa fa nisy fanafihan-dalo ny tranga indray zany atao amin'ny commune rurale Talatanangavo ao amin'ny distrika na Ankazobe ao an-tanety be Androvakely tao a araka nefa netsika taty amin'ny fiandohany ny vaovao teo fanafihan-dalo voatifitra ny lehilahy iray ary maty ary teo ihany koa ny vehivavy roa zany izay nalaina kery ny ampy olona vehivavy roa hafa vehivavy iray hafa koa tapaka ny tanany izay nentina nitsaboana etsy amin'ny hôpitaly miaramila soavinandrina amin'izao fotoana izao ny fanafian-dalo zany sia dia lasa makany amin'ny antsoina hoe fahakanan-kery ny fandatsahandra fanapoahana basy izay no tena zava-misy aloha ary faritra mena no azo ilazana an'Ankazobe tsy ao Ankazobe ihany fa Ankazobe Anjozorobe mipaka hatrany tsara tanàna mivoaka hatrany Ambatondrazaka aty amin'ny ilany Andrefanaty zany dia anjakany zany asandahalo sy fakana ankeriny izay fa tetsy Ankazobe moa dia nisy any koa ny fakana keriny ary fantatra fa te amin'n'ity androany ity no fara fanomezana ny vola 5 tapitrisa ariary ho an'ilay mpitandrina avy eo amin'ny FPVM amin'ny fakanan' izay akem'izay ny zomalina tamin'ny folora moa no tonga atao atokantrano ireto dalo ireto atao firarazana zany 3.5 km miala nandrano feno atao Akazo Maranitra no natongavany reto dalo reto mpivarotra amina pisery madinika moa lasa avokoa ny entana sy ny akoho mamborona ary dia nentin'izy ireo ilay mpitandrona avy eo amin'ny FPVM tamin'ireo toerana ireo zany hoe trano roa no tafian-dalo dia ny pastera zany no nalaina ankery no takina vola 5 ariary ary nambaran'izy ireo fa amin'n'ity androany ity no fara fanomezana n'izany vola izany mitaintaina ny fianakaviana amin'izao fotoana izao a nisy any koa moa ny opération izay nataony kolonel Faneva tany antoerana voalaza fa tsy mahazo mampiasa basy mihitsy ny kolonel Faneva ao anatin'ny fanaovana ny opération zany hoe mety ho zava-poana ihany zany ny opération natao ary izay no fipetrany satria ny dalo zany dia tena manao ny ataony amin'izao fotoana izao ary manao defi mihitsy amin'ny fanapohana basy any amin'ny manodidina ny tobitobiny reto zandary ampitandro ny filaminana ireto zany hoe tsy afametsika ve ny zandarma ao anatin'izany raharaha rehetrarehetra izany satria dia tena manao ny ataony ny dalo nahoana tokoa ny misy baiko midina fa tsy mahazo mampiasa fitaovam-piadiana zany ny ekipa ny Faneva izay manao ny fampandrina ny fahalemana sy ny fampandritany any amin'ireo ny toerana ireny ny namana vavama andimisomo no mitatitra ny vaovao satria fianakaviany akaiky no niaran'izay fanafian-dalo sy fakanakeriny alina hatramin'ny ity maraina ity tany an-tanety be Androvakely commune rurale na Talatanangavo distrika na Ankazobe le fanafiana tamin'ny alina ny zavatra nitranga ohatrany hoe fanafian-dalo ohatra ny fanafian-dalo zay fa manjaka amin'iny toerana iny zany a de voatifitra ny lehilahy ray zao tahako moa zany de ny anabaviko miaraka amina vehivavy anaki roa olondehibe na anankiray de tanora ankizivavy zany ndray a lasan'zareo ny entan'zareo de anankiray a ny anabaviko fandrono zany zay eo amin'ny eo tanàna io ihany a vo tsy haiko
maratra tapaka ny tanany izany defa io moa izany tonga dia ny intervenir ny gendarme satria gendarme ihany koa ny zanany gendarme zanany fa tsy miasa any toerana izany dia ny intervenir ny gendarme nitondra n'ilay maratra ny aty amin'ny omia aty Antananarivo dia raha ny vaovao azoko tamin'ny maraina ihany koa dia hoe misy ho lehilahy iray voatifitra amin'ny lohany zay rahalan'ilay maty izany fa tsy fantatra mohatra toy manahoana ny etahan'ilay olona maty na velona mbola tsy nazo information précise par rapport amin'izay ny vaovaovao ray ihany koa rehefa nyfandray akaiky tamin'ny mpitandra filaminana dia efa mobilize zany zao ny zandaro any any tapiketsa iny sy ny manodidina par rapport amin'izay zavatra izay efa nahiditra amponjavonjy maika eny Tsiafa ireo miaramila misa dimy ahiahina nandray anjara tamin'ny fanafihana nahafatesana ny ben'ny tanàna nandranomiely ankazobe taorin'ny fiakarana fampanoavana sefokotany roa sy olotsotra iray kosa ao amin'ny no nahiditra amponja ao ankazobe ary olotsotra iray hafa natao fanarahamaso omaly moa no niakatra fampanoavana atao amin'ny fitsarana ankazobe izy ireo nenjehiny fampanoavana nanao vonolona nomanina sy alatra mitampiadiana ny raitsikombakomba tamin'ny fanaovana vonolona sy alatra nanery olona ndovola tsy ara-dalàna mitohy hatrany moa ny fitsarana ao ankazobe araka ny fampitam-baovao avy any antoerana hatrany fa niakatra fampanoavana omaly andriamatoa lola rasoa maharo noho ny raharaha fanosirana ny fonja nandritra ny fotoana niakarany fitsarana ny 5 desambra lasa teo nahiditra amponja avonjy maika amin'ny raharaha hafa indray araka izany izy ary akatra fitsarana ny 23 febroary izao raha tsy ahivina nangataka tamin'ny mpiambina azy izy ivily tao an-tranony ataorin'ny fiakarany teny amin'ny fitsarana ny 5 desambra teo misy vehivavy iray hafa ihany koa voaroroy ho praitsikombakomba tamin'ny ary nidoboka amponja avonjy maika ataorin'ny fiakarana fampanoavana omaly izay atrany anoizantsika ny fampilalambaovao kosa indray mpanao cashpoint iray tetsy Antaninarenina no voasoloky vola 8,000,000 omaly tovavy roa no tonga nanatona teo amin'ny cashpoint milaza andefa vola 8,000,000 avy mankany amin'olona maromaro tsy mbola nanolotra vola nefa ireo vehivavy roa ireo fa nilaza fa tambatra rehefa lasa avokoa ny vola teo amin'ny fandefasana ilay vola 8,000,000 ho an'ny olona fahadimy nefa no tonga saina ilay mpanao cashpoint ka tsy nanaiky andefa vola intsony fa tokony hanome vola ireo vehivavy rehefa no jerena nefa tsy nisy vola akory atao amin'ny kaontiny reto vehivavy reto ny vola 8,000,000 efa lasa tany amin'olona nilaza nefa ireo vehivavy roa ireo fa voasoloky ihany koa izy nisy tolotrasa hitan'izy ireo atao amin'ny tambazotra tserasera karama 5,000,000 isan'andro ka mandefa vola 8,000,000 any amin'ny lehiben'ny fokontany no atao ireo vehivavy roa ireo indray araka izany no voalaza fa voasolokiny ilay tao amin'ny tambazotra tserasera izay nandefa vola azy toy ny endrika sms fotsiny ihany fa tsy tena tao anaty kaonty arahana toy izao ny fifampiresahana nandritra izany fa nadiadiny faly ajaniana efa nitakiko le vola hoe aiza le vola dia anaova atambatra hoizy fa aty le vola fa zamatao inona moa ny ataonao hoe any le vola nefa ka le vola tsy any dia andefasana vola hoizy ty numero ty 200,000,000 dia nalefa le ray dia aiza hoa le vola dia anaova atambatray hoizy izy fa ananiny dia alefa indray lay dia anaova atambatra taty hoa le vola dia atambatra tsy netsony efa za tsy andefa tsony fa taty le vola fa aloha isaina moa dia any dia mijereny dia atao anaty telefona toy zay pisoloky zany nareo anaty telefona fa maninona reo raha tsy miteny hoe espesy ny anona fa anatyzao fa nenetsany hoe espesy ny any amin'zareo dia aloha hitambatra hoizy izy ka izy tsisy volany aminazy di le vola zany efa lasa efa lasa le vola tsy mihaitokozy zany fa tokony hoe ty le vola le vao tiny lefa taonay ireny mety ny vola lefa nay mitady rasaoniny zay de le raha misentiny rehavaveo ozy izy fa tsoky anao rehefa aveo de zay izy ty efa nitady asatary ambatikatary ambatary de hoe andao hiakatra ny Antaninarenina de mipetraketsy amin'ny anina izy
care era când finanțele eram se de usis we cașcoele de tehnologie de ie de usis te ante fața cu fulena usis te sare oameni cum sara sara fula ni fula ni sara ni na sa pelelu le asta usis sara fula fuctan usis le usis fuctan cara mana șef fuctan Tratran'ny panaramaso avy amin'ny ministeran'ny indostria sy ny varotra ny panararoatra mampakatra ny vidimbary avy amin'ny SPM teny amin'ny tsena nanosy be no nahitana mpivarotra nampakatra ny vidimbary tsy ara-drariny nampiakarin'io mpivarotra mpamingady io hitovy vidy amin'ny vary nafarana avy any ivelany ny vidin'ny vary avy amin'ny SPM na ny State Procurement of Madagascar izay tokony ho 7,700 ariary ny kilao mbola tsy nasiany famantarana hoe mivarotra vary avy amin'ny SPM ihany koa teo amin'ny tsenany teo no eo ihany moa dia inomena azy ny fiantsoana ho tonga eny amin'ny Brown'ny ministera eny Ambota mitondra ny faktiora sy taratasim-barotra rehetra any aminy anisan'ny asa tanterahana ato anatin'izato andro ny fanaramaso ny vidinentana ho an'ny ministeran'ny indostria sy ny varotra ny aloha ny firotsahana teny amin'ny tsenana nosy be dia efa nitsidika ny toeram-pitahirizanentana vitsivitsy teny anosizato ihany koa ireo mpanaramaso omaly hita tamin'izany fa ampiatrehana ny filan'ny mponina amin'izao fotoana ny maitsoatra izao ny vary misy nisy ny fitsiriana nataon'ny ekipa avy amin'ny ministera tamin'izay raharaha izay ka nahatrarana ity fanararaotana ity ny fanazavana entin'ny taleparitry ny varotra no arahantsika toy izao faritra Analamanga Andriamatoa Natolojanahary Erzo taleparitra ny varotra eto Analamanga izany izay resaka ny fanaovany tamin'ireo mpivarotra fanadiadiany faly ajaniana Ne faieți de ministeră cum anumă, să ne vă ne faceți o ministeră să vă trebuie în apetă cu urmă. Fă mulă, să amulă, să vă ținem, amulă, zic cu vă, că eu mă atrăvă mă, să vă mulă.
Ministera tsy misy malefipetraka izay fotony izany efa betsaka nyfanentanana atao ministera. Efa ihany hoe fanentanana lafatra izay vao aingana dia malaa tsy maty izay vao atao lafatra antoa dia tsy mivatra tsy nyzavatra reny zao avaly ny fanjakana miara-miasa amin'ny SPM zavatra ataonareo teny efany a anisan'ny tena hoe fanararotana mitsena hoe miakatra ny vidiny vary a fanararotanareo amin'ny isa ary tena tonga dia flagrant zavatra hitanay teo tsy zavatra foronina fa tena zavatra hita maso le izy teo ianao nefa mezaka manazava ihany a fa ministera kosa dia tsy anaiky ministera ny zavatra mitraka toy izao. Izay izany ny fitsiriana nataon'ny ekipa avy amin'ny ministera teny Anosibe Omaly fifampiresahana tamin'ny mpivarotra izay narahantsika teo izay. Fa sehatra maro no noeverina fa ho fampandrosoana ny firenena vitsy ihany anefa no afaka nahitana fiatraikany tamin'ny fampiroboroboana indrindra ny aloha ny valanaretina COVID hoy ny fehikevitra ara-toekarena navoakan'ny banky iraisam-pirenena ny taona 2020. Ho an'ny banky iraisam-pirenena dia ny sehatry ny harenan-kibon-tany no miantoka ny 300 ny arikarena VB teo anelanela ny 1800 akatra amin'ny taona 1900. Nanaraka azy teo ny sehatry ny fananganan-trano sy ny asa vaventy, ny fifandraisan-davitra ary ny tontolon'ny banky sy ny raharaham-barotra. Ampahany andry no noentiny ny sehatry ny lamba sy ny fizantany ary ny fambolena miompana amin'ny sakafo. Izany dia noho ny tsy ny fampiasam-bola vaovao. Ho an'ny sehatry ny famokarana aza moa dia niaritra ny fiatraikan'ny fiovan'ny toetry ny andro teo fotsiny. Ny tsy fampian'ny teknika famokarana sy ny fotodrafitrasa miaosa manampitrotraka izany rehetra izany ny fitombon'ireo sehatra tsy ara-dalàna an-tanàn-dehibe izay tena mahasarika ireo mpiasa tokoa. Io fehikevitra ara-toekarena nataon'ny banky iraisam-pirenena io ihany koa no maneho fa nanampy be tamin'ny fampidiram-bola vokatry ny fanondranana ny fiverenan'ny fitrandrahana harenan-kibon-tany teo koa ny fitombon'ny filana maneran-tany. Isan'ny zava-dehibe ny fiverenana Ambatovy izay hanampiroborobo ny arikarena VB izay. Ny ministeran'ny toekarena izay nanao tatitra fa nitombo hatrany amin'ny 5700 ny sehatra faharoa izay ahitana ny fitrandrahana harenan-kibon-tany. Ny taona 2020 ny fitomboana 1700 dia nateraky ny indostria vaventy mpitrandraka harenan-kibon-tany izay nahitana fitomboana hatrany amin'ny 8700 noho ny fanondranana nikel hatrany amin'ny 5500 ny cobalt 2500 ary ny grafite 2300. Taorin'ny tombana fahefatra nataon'ny tahirim-bola iraisam-pirenena na ny FMI ao anatin'ny FEC isan'ny nahitana fanavaozana ny fehezan-dalàna momba ny harenan-kibon-tany ary inona fampitombo ny vola miditra amin'ny ho sehatra io. Ny fanatsarana izay fampidiram-bola izay no nisian'ny fiaraha-miasa tamin'ireo mpiara-miombin'antoka amin'ny fanavaozana io fehezan-dalàna io nahafahana nahazo fampidiram-bola nahazoana nanao fotodrafitrasa sy asa sosialy ny sehatry ny harenan-kibon-tany. Ny fanavaozana ny lalàna koa dia nahafahana namerina ny kirakira ireo fanomezan-dalana sy ny fahafahana manondrana volamena dia mampitombo ny fidiram-bola anatiny izay ao anatin'ny antoka ezaka antonina ezaka izany. Ny tatitra nataon'ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana dia milaza fa tokony hisarika mpampiasa vola vahiny amin'ny indostria fanodinana harenan-kibon-tany ny eto Madagasikara ny fisian'ny fanavaozana ny lalàna sy ny lalàna vaovao momba ny fampiasam-bola. Mila mametraka rafitra mampangarahara ny fampidiram-bola ho azy i Madagasikara amin'ny izay sehatry ny harenan-kibon-tany izay hoiatrany ny bada amin'ny tatitra izay nataony. Zava-dehibe ho an'i Madagasikara ny fahaizana manararoatra ireo tombontsoa ara-boajanahary avy amin'ny fisian'ny harenan-kibon-tany izay hiteraka loharanon-karena maro
fa ihany koa hiteraka asa ho an'ny mponina hoy ny mpitarika ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana. Anisan'ny nanamafy ihany koa ny antenimieran'ny harena kibon'ny tany fa vonin'izy ireo amin'ny asa fampandrosoana io sehatra io mba hisy fiatraikany amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara. Nangataka izy ireo mba hanesorana ny sakana rehetra tsy hafahana manao izany. Efa dila lavitra amin'ny fampandehanana ny fitrandrahana i Madagasikara satria efa 70 taona no nanagazana ny fanomezan-dalana hitrandraka. Raha ny vina napetraky ny banky iraisam-pirenena dia tokony efa nampiakatra ny arikarena faobe hatrany amin'ny 70% ny fitrandrahana renakibon'ny tany raha toa ka tsy nogazana izany fanomezan-dalana izany. Ho an'ny mpiara-miombin'antoka dia manana ireo loharanon-karena i Madagasikara amin'ny harenakibon'ny tany ankoatra ny kobalta sy ny nikel dia eo ihany koa ny fasimenty ao ranobe izay isan'ny ho tombony lehibe ara-toekarena hoy ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana. Ireo sehatra ireo dia isan'ny hiteraka fampandrosoana lehibe ho an'ny indostria ny harenakibon'ny tany. Ny vaovao hafa kosa indray, nijery ny fizotran'ny asa fanamboarana ny lalana Rarivato tetsy amin'ny fokontany ampefiloham-bodirano ireo mpiara-miasa amin'ny governora ny faritra ny Alamanga Andriamatoa Hery Rasoamarimaka Omaly. Isan'ireo fokontany lasiba hatramin'ny fiakaran'ny rano hatrany ny fokontany ampefiloham-bodirano ka mampijaly ireo mponina ny lalana rehetra rehefa fotoam-pahavaratra. Mirefy 200 metatra ny lalana Rarivato izay natao rehefa eo ampamaranana ny asa. Distrika 7 no mandrafitra ny faritra ny Alamanga ka metrana izay lalana Rarivato izay avokoa izy ireo zany izay tena mampijaly ny mponina. Manazava momba izay Andriamatoa mbola tahina Ranay Voalisona atalen'ny fotodrafitrasa eo anivon'ny faritra ny Alamanga sy Ramatoa Farasoambolanoro Ramesy Ratiarivola sekretera jeneraly ny faritra Analamanga teo amin'ny mikro an'i Azatina Randriamisaina. Avy ety izao eo amin'ny 200 metatra ny alavany dia efa famarana ny asitsika izao. Izy ity moa izaho manamorina ny tikanala ity dia efa misy protection amin'ny sisiny koa natao mafy satria efa fahavaratra izy dia izay ny rano fahavalon'ny lalana izany dia mila fihezina ny rano. Tsy anaky misy mahatonga anisany ireny Rarivato amin'ny sisiny ireny raha tento 200 metatra ny alavany eto ampefiloham-bodirano moa izany misy an'io lasa tatsika ity izany izao. Ny faritra Alamanga moa izany araka misy distrika 7 anazy dia miezahana naparitaka amin'ny distrika 7 ny lalana Rarivato atao izany amin'ny titony ity. Hatramin'izay moa izany misy an'ilay financement ny FDL ary mino fa mbola izy foana ny titony ity iny matetika iny eo amin'ny 5 km eo izany dia izay no ezahana naparitaka isan'ny distrika 7 aloha izany akoatra ny famatsiam-bola manokana ny région izay izana koa izany mameno an'izay FDL izay. Ny faritra Analamanga izany araka mibaiky ny monsieur le gouverneur dia tonga mijery ny tipa ve ity izay eo an-dalam-panamboarana izany dia mijery izany izay ny pitsopitsony ara-teknika hoe mety daholo ve ny fandehan'ire izy misy zavatra tokony ho amboarina ve izay izany no antony idinany ety. Ijeran'izay zavatra mety mbola tokony ho lesoka na zavatra tokony ho anarina izany ao anatin'le asa izany. Ny asa izao teo amin'ny 2 volana teo izy io no nanomboka ary famadivadivy farana izy io ary afa-po izay amin'ny asa ka nanikaly tao an'ny mpavin'ny Rarivato apetraky ny mpiara-miasa raha tena tsara ilay izy dia izay ny mpo moa ny antony tena idinany ety hoe mafa-po ve ilay izy na tsy. Fa tsy tokony ny fifidianana ben'ny tanàna sy solombavam-bahoaka irery ihany no atao amin'nyity taona ity fa ny fifidianana lehiben'ny faritra ihany koa hoy ny filohan'ny antoko marina anana kandida amin'ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina amina distrika manodidina ny 30 eto Madagasikara moa ny antoko marina ho hiatrany ny filohany. Fotoana tokony ararotina hijerena ny lalam-pifidianana izay miteraka olana ihany koa izao ho hiatrany ny filohany antoko marina Andriamatoa Désiré Ranefson. Tsy tokony ho fifidianana be ny tanàna sy solombavam-bahoaka ihany angeny tokony atao hoe fa ny lehibe amin'ny faritra tokony fidiana amin'ity taona ity ao anaty lalam-pandrenana mbola misy ny faritany mbola tsy ny foanany mbola tsisy fanovana lalam-pandrenana iveriko fa tokony ho taperina amin'ity taona ity ny antsoina hoe sikla elektoralina dia mba teny hoe asa fampandrosoana no hatrehan'ny firenena. Ny hitako olana izany dia eo amin'ilay hoe lalam-pifidianana izay mbola niteraka olana be iveriko fa fotoana tokony azo ararotana
anatsarana ny ataoko hoe fepetra amin'ny fifidianana milohany zany fifidianana zany. Ny ataoko marina moa araka ny fanapa-kevitra ny raisin'ny kongresy zay nataonay tamin'ny volana aogostra de fananapa-kevitra fa any amin'ny kominal zany no entsehatra bebe kokoa ny antoko marina. De manomana izay a samy manomana ny azy ny any amin'ny faritra tsirairay. Tsy de tena io moa zany mety miova arakaraka ilay fomba fanaovana fifidianana satria raha ny lalàna vaovao zao de ohatrany hoe tsisy tsony ny kajikajy eo amin'ny mpanolo-tsaina fa tonga de miaralany amin'ny lehibe ny tanàna. Raha izay ny tranga de miova ny paikadiny antoko marina zany hoe androtsaka izay amin'ny toerana zay verina efa hoe tokony olany ny antoko marina. Fa raha ohatra zany amin'ny toerana hoe somary manalasala de tsy maintsy misy ny fiarahana amin'ny vondrona na antoko hafa de mety hoe any amin'ny mpanolo-tsaina ny miditra ohatra ny mpikambana zany fa mety tsy anao be ny tanàna. De izay moa zany tena hoe ny antoko marina mamela malalaka mihitsy ny inisiativa lokala zany hoe ilay ataoko hoe fahafahampikambana mandray fanapaha-kevitra amin'izay zava-misy any an-toerana. Fa ny atreto aloha zany a ny farafahakeliny de mba misy hoe ny faritra eo amin'ny telopolo efapolo a distrika azafady fa tsy faritra mety misy kandidany antoko marina zany amin'eo. Efa manomana ny mpikambana izay handray anjara amin'ny fifidianana amin'izao ny antoko, tsy misy ny fanohanana ara-bola mivantana fa avy amin'ny antoko fa mety ho ara-pitaovana no atao miankina amin'ny fahafahamanao. Ankoatra izay dia misy ihany koa ny fanofanana azy ireo momba ny asan'ny bentanàna sy ny mpanolo-tsaina. Tombontsoa ho an'ny antoko ny fananana mpikambana manana fahaiza-manao amin'ny fitantanana ny tanana. Toy izao indray ny fanampanazavana. Ny tena zava-dehibe indrindra de hoe fanofanana aloha satria fitantanana tanàna tena tsy mora raha mijery an'ireny lalàna. Ny tena koa tena misehatra isan'andro amin'io lafin'ny fitantanana fampandrosoana ifotony io a de mahita hoe be dia be ny fahalalana tokony hananan'ny olona izay anao be ny tanàna. Ohatr'izay koa ny mpanolo-tsaina tsy mpanangan-tanana fotsiny fa mahafantajantatra ary izay zavatra izay no tokony ho anisan'ny dingana anankiray voalohany. Mety tsy ho tratra daholo ny fanofanana ny distrika rehetra fa mety ataon'ny antoko zao de mety hoe karazana anao boky kely anankiray mamariparitra an'ilay izy a de mety manao fanofanana olona vitsivitsy avy any amin'ny faritra de ireny no manofana ilay kandidat be ny tanàna any an-toerana. Zay zany no ataonay zany hoe ny tanjona zany de farafahakeliny aloha fantany fototry ny antsoina hoe inona be ny tanàna, inona ny asany, inona ny andraikiny ary ohatrany ahoana ny toetra takiana amin'izany be ny tanàna zany. Le fifidianana rehefa eo anivon'ny faritra ilay izy amina faripifidianana kelikely a mety azo atao ihany no mifampifehy amin'ny samy olona eo an-toerana satria na tiana na tsy tiana ny fifampitondrana eo amin'ny fiarahamonina tsy maintsy tsinjovana. Fa matetika rehefa avolenta be le fifidianana de vola ny tena ambahana le aleone zany tena hoe miantsehatra koa ary ny antoko marina nanapa-kevitra mihitsy aloantsika miainga amina zavatra aty fotony mihitsy de zantsika manaporofo amin'olona hoe rehefa mandray andraikitra tsika de misy fiatraika anao fiarahamonina misy azyzay zany a matoky an'ilay tontolo izahay no ilay fifidianana ety fotony kokoa zay ny antony. Fa ny mpikarakara moa zany iny mazava loatra hoe ny fidy ohatra tokony anamarina ny anarany ny mpilatsakofidiana indrindra ny tokony anamarina ny anarany satria any koa ny andray mety paipaika politika hoe esora ao anaty lisitra ao a retsy olona mety atahorany retsy zany zao mety hitranga dikan'izany a zany zavatra zany. Izay no amaranantsika ny vaovao tombokilasy tombokivavy ampatsaiviko aminao vetivety azy ireo vaovao nisongadina tamin'izany. Tovolahy valo ambin'ny folo taona avy nianatra no maty vokatry ny lozam-pifamovozana teny amin'ny lalan'ny Tsarasaotra ivoaka eny amin'ny Bani Ivato Omaly Tolakandro. Motoro ny fanentika izy ireo ka ny iray no tafiditra tany ambany kamion. Iray no maty ary folo naratra mafy vokatry ny lozam-pifamozana tany amin'ny lalam-pirenena faharoa teny Mandraka Omaly. Kamion nanana olana teknika no nifatratra tamin'ny fiara sprinter ka nampivadika io fiara fitateram-bahoaka io. Ankoatra izay moa dia narahantsika tao anatin'ny vaovao teo ihany koa fa dia nitrangana fanafihan-dahalo narahana fakanan-keriny tany
Antanet B, Androvakeli, Komina Banvoicha, Talatanangavu, Ankazbe, Alna, Nivovau, Izayasika Tamniti Marenetti, Izanji, Ankocha Izaini Vovau, Arapizarana, Dia, Nitui Nirara, Fam. Famnona ni bentanana nanjanmiely ankazbe dia nahitra amponja avonjomaika eny tsiafa ireo miaramila misadimi ayahina nandrianjara tamin'ny fanafiana nafatesana ni bentanana nanjanmiely ankazbe sefoktany ro sy olotsotra iray kosa no amin'ny fonjana ankazbe ary olotsotra iray no atao fanaramaso taorin'ny fiakarana fampanoavana omaly raha ny fampitamovao voaray avy amin'ny fitsarana ao ankazbe Izay no maranantsika tanteraka ny vaovao tompoko lasy tompoko vavy ankasitrako feno anao izay naharitra ny anio izany hatramin'ny farany afaka minitra vitsy ny feon-gazety indray no arahanao eto amin'ny onjam-peo ny Anjifa